atolotry ny Malagasy FM ho anao Takaitra. Tantara nosoratan'ny Aloka Tevson. Ireto avy no anome aina ny tantara. Aina tantely rotsy fitiavana Niaraka tamin'ny fahendrena Rahirinambinina sy Sinez. nandray feo sy nandrindra ny lafin'ny teknika Fanampy nanantotosa Angolam-Pity. Andro voalohany. Tena simba no aviko manontolosina eny a. Tsisy ho avy mamiratra tsony a. Tsy mahay tanteraka ny fiainako-rony eny a. Dia olona tsy tiako akory verineny na ny mba ny fahadiovako. Tsy tiako izany fiainana izany. Tena aleoko maty roneny a. Aoka moa izay zanako a. Mbola manana ho avy mamiratra ny ianao e. Asa dia manary toko toy izao moa e. Mbola eto zary ianao tsy hanary ianao izany a. Fa hono anaka. Ahoana roneny? Ahoana tsara moa ny tena fitrangan'izay nahazo anao tao e. Dia tena hoe tsy hitanao mihitsy fa izany tarehan'ilay olona navandoza. Tamin'ny anora sasany izany ny ala tany an-dakilasy roneny a. Dia nanivaka ny lalana manapaka. Rehefa tonga teo amina toerana somary maizimaizy iny a dia nisy lehilahy nibatavy hatrany sady nanampina ny vavako tsy nahafahako ny teny. Nentiny niditra tao amina trano mbola amboarina ary trano mbola tsisy olona mipetraka akory. Dia tao anona olany. Rehefa vita ny nataony dia natosi ny voaka an'ilay trano aho sady norahoana no faty. Nanao sary tavy izy dia tsy hitako ny endra roneny a. Fa izy lehilahy somary lehibebe manambatana ihany. Nanao t-shirt maintimainty. Nomena. Dia tsy misy marika kely kory ve ahafantarandry azy hoe raha sendrasendra hitanao anie. Mila lazaina amin'ny polisy daholo manko izany mba ahafahan'izy ireo mikaroka an'ilay navandoza. Tena tsisy roneny a. Nefa andraso hoe oka fa misy marika kely ihany. Misy tatoazy faribolana misy kintana ao anatiny. Io no hitako tamin'ny sandriny ankavanana raha ny bata izy. Mbola hitako tsara koa io teo am-panolanana. Mety ho tadidiko ihany ny feoana roneny raha toa ka hitako izy na hoe miresaka amiko a. Izao a. Mila lazainao amin'ny polisy daholo izany rehetrarehetra izany. Ho avy eo manko ry zareo hanao fanadihadiana-ndry a. Ry zareo manko izao efa tena mandray andraikitra indrindra ny fanjakana amin'izao amin'ny fanenjehana an'ireny mpanoloan'ireny. Tena nahazoazo vahana mihitsy moa izany tato ato. Dia mba aoka moa izay ny ranomaso hoe ao fa tsy maintsy ho tratra izay olona tsy vanin'izay. Na ho tratra azy izy roneny tsy ahavoakosoka ny zava-bitany tamiko tsony a. Namela takaitra ratsy tamiko foana izany. Indrindra nandrapikipo ny masoko. Eny aza atao mahakivy moa azany. Ary misy mandondona ny varavarana e. Misy olona izany. Way, sefo, mandrosinareo. Efa sitrana tanteraka ianao izao anaka ka mila miverina mianatra amin'izay a. Sao manko tsy araka lesona intsony mantsy ianao ty. Tsy hianatra intsony azy roneny a. Maninona tsara hoe izany ho ahy e. Fa adala fendry ity e. Roneny a. Tsy adala fa tsy hianatra intsony fotsiny ahy e. Sady mbola marary koa mbola tsy sitrana araka ny teninao izany. Fa inona ary ny tena mbola marary ianao e.
Matony nalefa ny dokotera nody ianao dia efa tokony sitrana tanteraka e. Mbola marary aho tsy mazava amin'iny ve izany e. Mbola marary ny ao anatiko ao. Tsy mety mino aho hoe voaolana ary olona tsy tiako akory na miravira ny vatako. Sakako mieritreritra an'izany roneny Andray re anako. Oka moa izay e. Adiny hoany izany fa manangana re ho avy mamiratra e. Ho avy mamiratra vaovao indray. Izaho moro zanako roneny tsy e. Marary marary ny ao anatiko. Na tsy hita masona hoe tia ivelany asa dia marary aho e. Miary tray nasisy marina nakarapony mafy ny varavarana tena simba tanteraka iny zaza iny. Lasa manana fihetsepo hafahafa izany izy. Mbetika mitomany, mbetika moa tena hoe tezitra be. Inona re no ataoko mba hampiverina ny sainy e? Odio aiza olona ary misy olona mandondony izany fa mba iza ary. Aiza olona Iridy io mpiara-mianatra miary. Aleo fa sokafako aingana. Manao Ridy? Mitady amiary nga ianao? Salama ve? Ie, mitady azy fa tsy tonga nianatra izy nefa tsy tratrantsiko. Dia tsy hitany linina koa amin'ny Facebook eo. Fa misy inona kay raha tsy mahadiso azafady e? Tsy dia salama re izy teo Zany? Andao aloha mandrosoa ianao raha hitsidika azy. Tena mba tsy arako indray zany ko. Ay ve tsy salama miary e? Ka efa nanaona nefa izy eo zao? Efa tsy dia naninona re izy Aleo aloha fa hijery azy vetivety ao an'efitra ao ary ahy miary tonga ao Rija namanao mba hitsidika anao ony miary sokafy aloha ty varavarana ty ory miary sokafy aloha amin'ny varavarana. Restory angamba izy fa tsy misokatra ty. Miala tsiny re Rija, mbola mety restory angamba izy. Tsy any akory ary miantsoantso ny anarany teo. Aleo angamba ianao mandalo amin'ny manaraka eny ary tsy maninona ka nandalo mijery azy fotsiny ange dia zay eny ary fa dia amin'ny manaraka eny ary velomany eny miary ary ahoana ary reny fomba andreseko lahatra amin'ny andeha hiverina hianatra very fotsiny mantsy izay fotoana lanina andritra izay tao am-pianarana efa vitan'izay raha toa ka hijanona tsy hianatra tsony izy. Lasa nga izy teo? Miary ay tsy restory akory ka indry ty endry ihany zany za le niantso ny anarandry teo loza ndry niafina tao anefitra andry tao fotsiny hengo tsara izy teo ka fa tsy te fanatritava amin'ny fotsiny ary neny Ohatry fa ahoana ka menatra anazy aleo mihitsy aloha ato an-trano foana amin'izao ka tsy tokony menatra anazy zany ianao ngamo iny fananianao ka tsy fananiko mihitsy fa mahamenatra anie izany hoe voaolana izany ry neny fa inona nefa ary ny tena mahamenatra anao amin'izany ngamo nisy nalala hoe voaolana ianao. Tsy maintsy isy hoe halala foana izanyko indrindra moa fa indray kilasy satria misy zanaka dokotera an-tsabo izay mpiara-mianatra aminay ao ho ataon'ny ankizy fanalana raha fantany izanyko. Tena mandeha loatra izany sainao izany anaka ka tsy anaparitaka an'izany ny dokotera nandray anao tany amin'ny hopitaly dia tena hoe tsy hianatra intsony izany ianao. Herim-po verimaina fotsiny fotoana laninao nandritra izay fotoana maro izay raha ohatra manko ka hoe hanapaka fianarana ianao. Fa fananiko nga zany amineny toa mbola mandatsana ihany mantsy ianao raha ny fisiko atoko nge ny olanao dia afaka mandeha ahy
Andre kaiky io. Fitiavako anao daholo eny mahatonga ana milaza an'izany aminao fa tsy fankalana sanatria. Okizay ilay resaka. Andriamanitro, fa inona retina azo anjanako e? Ao mazotoa, trondro ilay tena kafezindry io laoka io dia ity ny lasary. Mazotoa homana. Misaotra ary neny fa ohatrany tsy mahazo aina izany ary neny mahalolo be te handoa. Ohatray? Fa misy e. Totsy ao tsara ny endry izany e. Tena te handoa be ary neny Andriamanitro, tena handoa mihitsy. Fa ahoana e? Tsy zakako mifofantry neny Tena hoe tsy tendry mihitsy ve ilay sakafo narosoko e? Tena mahalolo ary neny zavatra marikivy be zao tiako hohanina. Miary sao dia mba bevoka ary ndry ity e. Maninona tsara hoe bevoka? Eno 2 volana mahery izay nitrangan'izay zavatra nahazo andry izay efa maniverina ve aloha ny raigilandry io sa ahoana e? Tena ohatra mbola ary neny tena mbola tsy niverina dia ho sanatria ve? Kosa e raha misy izany dia tsy maintsy hoe soroko. Tsy hitaizan'izany zaza tsy niriako izany ary neny amin'izay koa mbola zanakajolahy tsy vanina ny rainy. Zao e, andao mihitsy aloha tsika sindrio any amin'ny dokotera ho hita eo izay toin'izany. Mbola tsy fantatra mazava mantsy raha hoe tena bevoka tokoa indry na tsia. Dia hoano aloha ny sakafo e, so manko indry tsy adiny amin'ny hopitaly tsy mahatelina intsony ary neny oko izao. Dia tsy hihinana mihitsy ve izany indry na dia kely ary e? Ary neny ohatran'ireny hoe sakafo vidin-dafo be ireny koa ngety omenareo anaty ka dia ho forsena ny olona hihinana azy e. Indray kosa ki izany kosa ki tiako fotsiny raha mba hanana hery indry nge. Tsy hihinana ary neny eny ary e, ary ajanondra efa tsy hihinana. Dia saromeo fotsiny dia ataontsika sakafo hariva indray izaniko. Dia tonga dia mandehana miomana e. Fa alohan'izany rehetra izany ary neny dia tiako ny mampahalala anao fa raha misy zaza tokoa ato akiboko ato dia tena tsy maintsy esoriko. Ohatra fa adala ve indry ity e? Teo faty nga? Mahafaty anie izany manala zazandry miary e? Tsy rarako izany ary neny tsy mila zanakajolahy izany ary neny azo indry tsara daholo ngamba ary miary reny tenin'ny dokotera ireny bevoka indry ary efa 2 volana izao ny kibondry dia salama tsara hono ny zaza. Tsy mila zaza azo tamin'ny fanolanana izany ary neny esoriko hiala anty. Ataoko ahoana ny hitazazanak'olona namiravira ny vatako? Tsy mila ary neny miary tsy manatsiny anie io zaza io e. Avelaoka izy ho velona, tsisy idirany adalana vitandrainy anie izany e. Avelaoka izy hiaina. Raha fitazana azy ny olana dia ho tezaiko izy e. Dia ho raisiko toy ny zanako ihany koa izy rehefa tonga eo. Sady zavikeliko anie io e. Fa ny fomba hitondrako azy mandra-pahaterako izany tsy ao an-tsainy neny mihitsy. Miary tsy maninona anie izany anaka e. Eo fa karakaraiko tsara ianao mandritra an'izany fotoana izany. Aza matahotra raha azoko tsara anie izany dia mbola te-hiteraka ianao e. Maninona nefa ianao raha miverina manambady indray raha toa ka hoe mbola te-hiteraka dia vita e. Mino mantsy fa mbola afaka mitoezaza tsara ny kibonao. Eny fa tsy hanao an'izany tsony aka. Efa ampiany vadiko na dia efa notomandry azy izy.
io zanakao io zao no mba fiangaviako anao hoe aza vonoina fa aleo mba dezaiko re raha mety sady averiko aminao ihany fa mahafatany eo aza manana zazy zany e. Tandremo dia tandremo zandry miary ary neny firifiry moa izay eniko nanalaza izay fa atao mbola velona sy miriry mandrakandroany mahafaty ahoana ozy ianao ka tena hoe mbola zaza mariny ndrika efa betsaka neneniko maty amin'izay fanalana zazy zay e. Ary tsy ny ao an-tsaindry dia mety io zazy ao kibondrio mihitsy no navitra sy hanampy antsika amin'ny fiainana rehetra ny orinany. Rediredy fotsiny ianao zany fa mety hanaka ny toetrandrainy koa io tsy tiako ry neny tsy mila an'io tsy voatery re arakaraka ny fomba fitaizana azy ihany re mampaditra sy nampahendriny zaza tsy ho resi-doka mihitsy raha ianao e. Tanterahako zany ny sitraponao fa zaho tsy hitaiza rehefa teraka eo miteny ianao zay ianao no mitaizana io tena zao vo hitako indrindry salama tsara rija ie fa nao inona ty aminay ianao mba mandalo mamanka fa inona marina moa ny antony tonga miary ny ala ny anatra nefa dia olona matsilo saina be inga indre tany am-pianarana matsilo saina eno matsilo saina ahoana koa olona tena mainga ianao ny antony nahatonga anao nanapa-kevitra hijanona tsy anatra tsony tena tsy azoko mihitsy gaga be avokoa nge mipiara-mianatra amintsika raha nalala fa hoe tsy anatra tsony ndre raha hoe resaka ekolazy mantsy ny olona afaka ny fanampiana nge zany tsy olana mihitsy rija aleo mba hijanao tsy ambaratelona sineny ihany ny antony izany tena niovo ndrika tsy ohatra ny taloha tsony tiako taloha reny nefa tsisy zavatra izay tsy voalaza ndry tamiko ny olana nazo ndre aleo angamba andeha amin'izay aloha rija fa tsy ho fantatra hoe ny any ve ny antony zay rija mbola tsy vita koa renge ny resantsika fa mbola misy inona koa miary averiko aminao trano fa tiako angenao tiako tena mbola tiako ianao na dia mbola tsy namoaka ny omponao aho azy tsy mendrika anao rija avelao aho amin'izao fa nahoana nefa ary miary zay fotsiny ary mandeha any amin'izay moa dia ianao fa hiditra any an-trano fenao mirija miary sisy marina ohatrany hoe nangano andro zany ny masony tsy azoko mihitsy finona mihitsy ary ny dikan'izany ohatra ny misy tsy ambarateloko avana be zany afeniny anahy dia ahoana ry nataoko niova tena niova miary fa tsy ohatra ny taloha tsonika tsy ataoko mahakivo zany fa mbola hitady vahaolana ny aminay foana aleo atsika no mijery botifotsy sady mividy akanjo anao fa ohatra ny tery aminao avokoa manko reny akanjo anaovanao reny amin'ny kibo be anao ty ka lehibe loatra kosa nge ty kibo ty ryneny enao be torimaso loatra ko na be vokary mila metsiketsika nery miary fa tedaviny anao olona kosa ary mba mandehandeha tongotra retsy nandroany ara-mondry efa saiko tsy andeha dia hoe io andeha io indraiko ka za menatrako efa fantatrao tsara koa ne zany efa tsy tokony hamenatra tsony re zany ao ary dia safidio amin'izay zy akanjo tianao amin'reto dia aiza zany botifotsy tendry amin'ireo ka mety avokoa zay izay vidina rineny andraso eto ary aloha za fa ry andrefa indri ohatra misy hitako tena tsara ainga ana rineny miary ohatra be voka marina tena mba tsy napaosiko ohatra ny taitra be zany izy vao nahita manao ndre salama fa honaka izy zao efa ela marina ny tsy nandalo tany aminareo tsony dia betsaka ny zavatra niova
Fa nanambady zany re? Fa nanambady ahoana e? Ka inona fotsiny dika amin'izao ka tena tsy nampoziko nge e? Inona tsy napozinao? Ka zao kibenao zao fa inona indray moa ka ha? Riza, efa niteny anao aho fa tsy mendrika anao tsony a. Ianao aneny mbola te hisisika amiko e. Efa izao hitanao zao ny antoniko. Dia mandehana amin'izay fa aza manampitrotraka indray koa ka. Tsy hanampitrotraka izany akia fa tsy mampiova ny fitiavako anao ange na misy an'izao azy e. Raha tsy hoe efa tena nanambady koa nga ianao. Ohatra ary toa nangano andreo ny masonao e. Miary fa misy inona e? Tena tantara ho aingana akia ha? Mandeha any ianao Riza, mandeha. Tsy te hifampiresaka aminao tsony a. Mandratra fotsiny mbola fahitako anao eto. Ena re, andeha fa rehefa misy fotoana moa zany dia mandalo mamangy anao ihany e. Mandreraka koa ngaka. Efa tsy hitako izay asiako ny haiko. Tokony tsy nakaty an-tsena aty mihitsy koa ange aho e. Ohatray? Fa misy inona retsy? Andahody rineny a, tsy tamana aty tsony aho ka. Aleo vidiana ao aty rapitso daholo sy zavatra tokony vidiana rehetra. Fa misy inona hoa? Tsy azoko mihitsy any andre ty e. Andao aty rohody fotsiny ka. Tsy hitako izay asiako ny haiko aty an-tsena aty. Fa nisy inona tampoka teo ary? Ohatra ny tezitra be miary. Zavatra hitako tany an-tsena iny ka ay be voko miary ary mety ho zay zany nahatonga azy ny hafahafa tamiko vao niala ny anatra reniko. Tena namako izy fa tsy fantatro izay bandy sipany ka hoe na be voka azy e. Orbaina fa inona mahavariana an'ilay eto nefa kila mainy vary. Oy le tena saika diko tokoa na ny nahatongavany lahy teo azy ange tsy hitako akory le baina e. Atovy ihany e. Fa ho matimaty tampoka amin'ny varom-bariana amin'ny tsisy antony io ela sa misy antony tena mampiasa saina? Misy zahatra tena mampiasa saina kely azy le tsy rizoka e. Fa inona ty zany a? Zao lo izy e. Tantarao e. Misy ankizy vavy namako izay niala ny anatra. Ay be voka izy ary androany angely ty vao tena fantatro. Dia inona ty tokony hampiasa saina amin'izany a? Sa efa kizany lahy zany? Ka mbola tsy tena izy fa saika fotsiny e. Efa nambarako taminy fitiavako azy fa izy ny mbola tsy namaly. Kanjo dia izao be voka tampoka izao le izy. Efa nisy tonga alohan'ny lahy kosa zaniko. Korazy lesy e. Dia maninona raha mba mitady tsipa hafa indray e? Tena ohatrany tsy mampino ahy lesy hoe be voka izy a. Raha ny hoe hitady tsipa hafa indray aloha ohatra mbola tsy amin'izany aloha le tsy ny saika marina e. Fa ela ty zany tena mbola manantena azy? Raha ohatra mbola tsy manambady izy dia mbola afaka manantena ka. Ho ataoko le izay rahanay a. Olo ty Riza. Ahoana ty bazy a? Amelona zanabaratra zany le ty nefa olona mba nianatra ihany. Sipa maro mameno tanana io ve lesy dia sipa efa voadona tany nalaina vady a. Za lesy tsy ohatran'ny lahy ka hoe afaka miovaova sipa. Hafa ny androany dia hafa ny apitso. Rehefa rainy iana ny olona nitiaviko dia sarotra amiko ny mbola nadinoko azy vetivety. Ny ana lesy izay ihany. Ka izy aza mbola tsy sipan'lahy koroko. Mba manara lesy ny diany zoky a. Tsy mitambitamby amina sipa zany ny aty a. Zay zany ko. Tazomoan'ny lahy zay fa aza ampianarina lesy a. Za manana ny fomba fisainako manokana. Ary ahoana aloha io tana maro be ambadika eo e. So dia mba manao taovona trano ty lahy io bazy a. Ka aly mialary zany a. Fa ahoana e? Entana mibandy akamy reo fa napetrany aty fotsiny dia rapitso izy maka azy eo e. Ohatry ny entana lafo vidy be avokoa ngely ty reo e. Ordinateur, portable, Android. Olo ty e, izy daholo ngely ty reo e. Tandremolahy mikitikitika andreo fa ataoko mahita lahy. Hampanginy ny vava dia apetro tsara ny tanana so mahita ny tsy fahita eo ela. Ohatra fa zangaly ty olona faingan-tanana be amin'lahy no omeny lafampitandreman'olotry zany tsy azo koa ela ty a. Iza mahitako. Ary loary amin'izay lesy ty kaly ty va sa ela tsy ramaka. Aleo fa ataoko e. Dia izao e. Efa akaiko lany le tsy nivatsintsika ato nefa mbola tsy nandefa vola ngely ty dadasineny e. Dia atsoa le tsy izy a.
vo miantso lahy dia efa tsy maintsy mandefa izy ka raha mangena ataondry zareo any amin'ny faritra any le ty e. Ka efa nataoko lesy zany fa laza mbola sahirana izy a. Ny tiako resahana angely ty dia mila manao fitsitsiana be mihitsy tsika sy lahy e. Fa hoana aza mampimely etsy e. Tsy mahay an'izany amintsity zany aho fa rehefa tsy mandefa rapainina sy rabofy dia efa manana ny tanako afaka mitady vola ah. Elahy moa efa tsy miboso tsoniko. Za nanao an'izany aza dia mbola tsy afaka fa mbola raikitra amin'ity fianarana ity lesy. Ary dia ataovy tsara ary ny fianarana e. Raha mbola mahavita mianatra elahy fa izay efa tsy mahavita tsony letsy a. Dia mba ahoana tokoa moa letsy zany raha fantatra zareo fa tsy makany am-pianarana tsony elahy io ty ha? Ka inona moa letsy no ataony eo a? Tsy mahavita tsony aho a dia izay. Tena bandy tsy manjary lesy elahy ty ka mpamitaka ray aman-dreny ty elahy bazy marina e. Ary mba moramora kely ty vavany laso dia voatifitry ny tontondro tsy lereo voagaga. Ka marony zaniko. Mamatsy voalohan'ny fianarantsika foana dada nefa lany la mirevo sy ny sipasipa fotsiny neny lahy. Olo ty e. Inona e? Akombony ny vavany lafa raha mivoaka izany resaka izany dia potihako elahy. Mba miteny fotsiny aletsy a. Ty mivary lary e. Olo ty e. Fa ty voatavy ty ve ny loka mba nataony lahy. Efa niteneniko any lahy ty eo aho fa efa manify dia manify ny vola ty e. Tsy hinana letsy ah. Aleoko mihinana any amin'ny hotely fa tsy mba bandy ohatr'izao ihany ve lesy dia tena hoe hinana voatavo. Le roany lahy rereo lesy fa lasa. Tena meky ny ditra ny zoko ty aka. Dia somafy loloatra le re. Tsy miara mipetraka amin'ny ray aman-dreny koa moa zay dia vao maika mampaditra ny adalako. Marary izany kiboko izany. Otry fa misinona kely to ory miary a to tsy mahatombona mihitsy ny endry ity to mbetika mitsangana mbetika mipetraka sa marary ianao. Marary ny kiboko orineny a. Tena marary. Zany ve aiza hoaiza ry marary anao e? Eto orineny a. Dia hosanatsika ho teraka zaty ve a? Kosa e. Efa sy volana ange zay ry miary e. Tena efa izy io miety jajindry. Dia izany ve rineny? Andraso ary tonga dia homango daholo ny entany e. Tena ohatra mbola tsy vonona akory ange ary rineny e. Ohatra matahotra izany. Tsisy an'izany. Vita ny vehivavy rehetra ve dia tsy ho vitandry e. Tena hoe fenoa ny hery a mitanjaka ny saina dia vitandry io e. Marary ary neny a. Tena efa mitady ho latsaka tokoa ngamby izany. Tena zao ve neny le hoe mihetsy zaza. Tena tsy zaka akory neny a. Mbola vao maharitra kio vao latsaka fa aza te miretirety moa e. Ary amboary malaky ary izany entan'izany fa sao dia ho latsaka eny an-dalana eny ihany ty raha zao e. Ary aingana mory neny. Ndre ho avy ary efa vita ny aty fa andao amin'izay ary tsika andeha. Arabaina ki miary fa nomen'Andriamanitra ny bandy kely ndry ndray ohatrany tsy faly kosa angendry izany ry miary e. Fa inona moa no tokony hafaly ana amin'izany rineny a? Fa io zazakely io ka betsaka ny anaka ny maniry an'izany fa tsy mahazo e. Fa zanga mbola naniry an'izany zazakely izany ozy izy ianao ka? Aza manao an'izany moa fa raiso ampitiavana kely zaza. Dia mba omenono izy fa jereo anefa dia mitomany ane izany izao kako. Tsy ampinoana an'io ary neny a. Eo raha misy any aminao fa za tsy amme ka. Ory miary a. Oka ho azay. Vao maika ny arary ianao raha tsy ampinoana eo e. Fa manina anefa ny arary e. Ary esoririwa izy kash. Rehefa tsy mampinono ny vehivavy iray avy teraka dia mivoto be ane io nono io dia mampanavy izany ry miary fa dia ataovy tsara ary.
Izany veriny eko ary aza dia mampitahotra re mivoty dia maharary izany. Ho etaty ihany izy raha izany omeko nono ka. Eno ako mahazava ho azy ary mba iza ho akino atao anaran'ilay zaza fa ilaindra zaza aneo ahy Tsy haiko e, tena mbola tsy nandalo tany aneritreritra akory izany ary neny a. Mba haforoany ihany raha mahita ianao ka. Aleo ary fa ho foroniko e. Nomena fitiavana mety aminao ve izany? Ohatra e, ary ampitondrainao ny anaranao mihitsy ny izany ty zazy ty ry nendra azoko tsara. Dre tsy maninona re izany a, zavikeliko aneo aty e. Izay ataonao andra izany e, efa vita ny adidiko nitondra azy akibo. Mbola hiteraka ihany koa ato raha teo ka hanjaranao ny sisa. Izay mantsy ny zavatra ny fanarahantsika hoe mitondra azy akibo no anjarako fa ny fitezana azy dia ho anjaranao. Dray mbola tsy vita hatreo ny ndrefa mbola mampinono. Ratsy izany dia mivoto aneo io nono io e. Teny azay. Le ty e, neny kosa rangaha migafy Zavatra marina ane izany e. Manandramana ianao tsy ampinono fa dia ho hitandreo tsara ny toyny e. Zao velala ty vao tonga efa isasaka ny alina tena efa tsy rariny tsolo letsy zao ry bazy marina e. Fa inona ny olona lary zany re? Zao vao vita letsy ny kandranay tany ary mikisakisala hidirako fa tsy. Fa inona marina moa zany ny tena kandrany lahy ny zavatra tsy kaharitra izay mantsy teo Aza hidirana lalina letsy zany fa inona ny hitany lahy moa? Le zavatra tao anaty fonosan'inko so dia mba ampiserarongona ary lahy ty Zay le zavatra tena tsy reveko amin'lahy maninona ka? Misavazava zavatra tsy tokony ho zavaina letsy Fa tena marina zany lahy hoe miserarongona io. Raha nitako mantsy dia tena finosana maromaro angely ty izy ty. Akimbony fotsiny letsy mivava raha tsy te hahita loza. Tena tsy hisy dikany amiko ane letsy manafay any lara mbola mitoy fitsikolovan lany zavatra toko io dia ataovy ihany ary fa any amponjana efa ran'lahy mba marina Inona no ataoko any raha tsy elanga nanitsiko any? Fa amin'savy mandeha laza angely ty misy mahita na tsy hamoaka an'izany aza dia ny 7 mety anareo fa ny ray kosa mety tsy anambana. Tandremiany lesy dada sy neny angely ty mampalaily voalohany raha misy zany Le ty maninona afa manozana vela zany ndevonjeo mifandrina ny lafa oatra mamela koa ny ianareo zany so dia ahitany tsy fahita amin'ity alina ity lasa letsy fa ela moa noho izy mba mitenitiny Ory miary fa maninona dia avela hitomany be ohatr'izao ilay zazakely Fa tsy vitako sona ry neny tena leo be aiza ve rangaga tsisy atoriana mihitsy. Mety noana izay dia mitomany be fa tsy mendrenoniko. Efa manome foana fa izy mihitsy ny manadala efa tiaka nitoetra ny dadany sahady koa angambotolo. Maninona? Maditrako Tsy aditra izany io fa arakaraka ny fitazantsika azy ihany ary mba homeonono amin'izay moa izy jereo nangina izy vao nahazo ny nonondry. Odio misy olona izany fa aleo aloha jereko kely aloha mandrosoa rija io izy miary rahabaina kia tena mba enjana ranao surprise amiko foana ndre fa ahoana vela kely aloha nareo fa ndeha tsena fa inona ny mahatonga ndriza milazan'izany
mpinamantsika taloha reny dia tampotampoka teo indry ny alany anatra, tsy niteny tampoka akory dia avy eo bevoka. Dia ny farany moa zany zao terako zao, tena tampoka be amiko daholo zany e. Ny mbola tsy fantatra aloha zao dia hoe iza ny anaran'ny vadindry. Fa tsy maintsy manambady tokoa moa zany vao afaka miteraka ve? Mazava ho azoko. Sanaka zaza tamin'ny alalan'ny fanahy masina ndrika ohatrany tamin'ny mare. Eny e, sangisangyko zany fa mba tiako fantatra tokoa nge ny rain-janakindrio e. Mba iza reny banda nahazo andre. Tena sambatra ngaika izy e. Rita, tsy te hanafina aminao ny marina tsony a. Aleo angamba ho tantaraiky fa ohatrany hoe manavesatra be any foko ny fitazomana an'izany ho tsy ambarateloko. Fa misy inona ka? Eny e, tantaramiko fa vonona ny enao indray ary a. Ka mipetrahary aloha ianao e. Drasy fa ho tantaraiko anao ny antony nampisy an'io zazy io. Ary eto ianao mipetraka fa tsy dia afaka miteny mafy mantsy a. Ary sady sao koa mbola manaitra anazy, zara ary izy mba natory kely. Ka lefa sary fa mienanao e. Izay ny zavatra nahazo anala izy a. Ay ve ka nisy nanolana ndre e. Dia be voka tamin'izany. Okizay ry miary raisy ohatrany hoe fanivadika fahasavana indry ny nanaovana an'izany satria nahazo ndrian'io zazakely io hany e. Mino andry fa zaza hitondra vitanao andrio ary anampibetsaka andreo amin'ny fiainana ny fisiny. Fa ina mahatonga anao hiteny an'izany. Tena tsy tiako ane izy io fa mampitamberina ny lasa ratsiko foana rizy. Maza manao an'izany zaza tsy manatsinga io ry miary e. Azakala iny izy fa omeo fitiavana. Ny fanaovana an'izany dia hitahin'Andriamanitra anao foana ary vadika aloza ho an'izay navandoza ndre. Raha sitraka ao dia ratsika mitaiza izy e. Sa tsy mety aminao zany? Mbola voatahiry atao pokaty foana nge ny fitiavako anao e. Riza, tena marina ve zany? Ohatrany tsy mampino ka. Tena marina zany ry miary e. Mbola tianao foana ary tsy nieritreritra ny amafan'izany tatanatoko tatana dia reny aza moa zany ny zava-misy teo amintsika e. Ka ahoana zany ny hevitra ndrika? Aleo aloha mbola nidinika tsara e. Tampoka be tamiko loatra mantsy zany ary omeko faliteno ihany ianao fa tsy zaho aloha. Eny ary mino fa efa tsy tampoka be loatra aminao tsony satria efa orotaona nge zany nalalanao hafa tianao ary miary. Hay tokoa moa. Dia inona zany no ataonao raha toka manaka anao tokoa ka? Dia alaiko vady ianaoko. Dia izay tsika ohatran'ny zanantsika ihany koa zazakely io. Fa ao tsara ve alefa aloha ela zany e? Otry. Dia atao aiza ny fianarana ka? Tohizako foana ny fianarako e. Sady efa miasa kely koa nge zaho io zao e. Zany ve izy? Dia amin'ny fotoana ohatrany ahoana zany ianao no miasa raha izany ka? Tsy nange zany fa mampanao korona langana mpianatra namana ihany e. Dia mba misy vola kely mba azo ampiasaina ihany ake. Rija, tinio tsara aloha lesy sao dia ny fisianay manaka kely indray no ampisolana anao eo aminao sy ny ray aman-dreninao. Efa lehibe ngeky za e. Efa za zao manana ny safidiko eo amin'ny fiainana. Tsisy hidirany zareo tsony zany ake. Ndray azoko ianao ihany io ko. Dia manaiky zany miary. Olay fampiresaka amin'eny aloha dia hitako eo izay valiny. Eny fa ndrivy aloha zany nefa tia e. Izay ny tena tiako fantatra aloha zao. Rija, efa fantatrao tsara ane zany e. Tia miary. Eny hoa. Oe tia ihany le olona niriko efa hatramin'ny ela. Ina ary tsy atao laty e. Tsy re taitra hatramin'ilay zaza natory ka faly be ako. Avy lesy aty amin'ny dada. Avy aingana. Dada sahady io. Aza dia mampamely izy Rija.
ozy izy mamanoky tsy misakana izay safidiko izy ay mitsofony rano somatsara raha izay ho no tiako fa mbola mampametra-panontaniana dia hoe tena ho raisina ho tony zanako tokoa ve nomena fitiavana kely ry Ritsy araka izany anarana izany ake dia tiako izy ary tena omeko fitiavana be dehibe mihitsy misaotra betsaka ki malala efa 4 volana moa zao le Rity ay ve efa 5 volana sady izy zao ka ohatrany hoe voamaly le nahatongavany tety an-tany tsoriko aminao fa tena halako izy hatramin'izay fa nanomboka tamin'iny andro nahatongavana tao an-trano iny dia lasa tiako izy tiako nomena fitiavana na dia sazaziko tany anaty fahoriana mavaivay aza mino aloha fa efa nikombona ny ratranao sa tsy zany efitiange vonona ny anonotra n'izany kely miary tsapako izany Riza engany mba ilamina tsara ny amintsika dia aritra mandrakizay mahazo matoky andrika efa tongotsika eo aloha mivily sofera ie eo indrindra dia hitanao eo amin'ny vavady maitso aloha eo ajanona ny fiara sotra betsaka ndaso tia ny saran-dalano ary sotra tonga soa ato ny tranontsika manomboka izao kia zasy le zokolazay no miara-mipetraka ato fa tsy indraindray ihany moa izany le riny mba mandalo fa dia variana ny ivelany ihany izany ve misaotra fa iza ho any anaran'le zokonao i bazy ny anarany fa izao miary aza mihafahafa rehefa atao trano ray sotry ny nahazatranao hatramin'izay ihany ny atao trano ato any ie misaotra fa atorotoroya fotsiny plan rehetra ato dia hoe aiza ny aiza dia aiza no izy eo fa atoroko anao rehefa avy eo fa mieritreritra hoe hitady mpanampy angambontsika fa mety tsoarako ny sasalamba sy ny nahandro atoko za nefa mbola mita amin'ny fianarako dia misy fotoana ihany koa miasa dia alina be vao tongako aleo rehefa atao eo ihany izany sao dia tsy hoarakitsika mantsika ka mieritreritra hoe tsy ho vitanao nge zany eny ho hitantsika miandalanao ihany moa zany fa na izany aza za mivizaviza be loatra indri sao dia marary mbola voavy niteraka angindry dia malemilemy mirindri aza manahany izany ianao eny ary makaina tsara aloha zao fa zay karakara ny sakafontsika tandra tsapako hoe tena tia ary izy nefa to ohatra ny manararoatra anazy ihany iza ny lehilahy vitan'izany ho amin'ny fiainana aizy Riza ohatra ny misy olona izany ohatra ny miantso ny anarany Riza fa iza ary izany andraso hoe tsikolovika eto lehilahy mety hoe io le zokony angamba nefa Riza izao mbola tsy eo andraso sokafako hoe mihina fa le zokony mihitsy io oale ty fa iza koa ty sipa nanokatra amin'ny varavarana ity to sipa manja kely sa ty zany ankizany raha Ritsy zany hitako ny tsy naharay lamba le riko manahoana tsy namaly akory izy fa zany ataony matijery manahoana fa izy Ritsy za mantsy ny zokiny ary mba iza moa ianao no atao tranonay za no miary mbola tsy eo Ritsy fa mbola ny ampianarana mandrosoa ary ianao
ianao zany le mampiretirety an'le ry ato an-trano hatramin'izay tsy ratsy kosa ianao a botabota kely mahafatifaty ary fa aiza ho azy zany zanakao zany nentinao nanaraka anao zanako eko ie io mbola matory io izy ay ve fa aiza zany ny datan'le rio tsy zanak'rija aloha zao endran'izao a sa tsy zany moa fandeha ny tantara eny afaka tsy mamaly akoho ianao toboramena be ianao vao nametraka an'izany fanontaniana izany ako mino kosa fa tena fitiavana ny naneky ianao an'izany lahako fa tsy sanatria filana tsy mahita fotsiny a so dia mba voatona tany matsy ianao vao mody tsy tompoko tsy karazan'olona mpanararoatra fa aza manany amin'izany ianao eny ary aloha hisy olo akanjo atambadika ato tena ohatra ny hafahafa ny toetra nyity zokiny ritsy ity a tena tsy menatra akory izy mandefindefy vavy eto amasoko fa ny feoany ohatra ny feoan'olona tsy vaovao amiko izany fa tsy mety tsaroko toe taiza ary moa izany oay tomany zany zazy zany andraso aloha menanono ao mangina zanakineny ao mangina lesy ao meninono to fa manina ry izany ao mangina ho mangina ny zanako ary tombotomany foana koa ary izany marina moa ty tombokitaba foana koa zany zazy zany fa tsisy akanaina mihitsy vomba haka toromaso kely ambany dia voakitaba aleo rangaha andehanako mihitsy ka raha matokely zanako le zaza re mba hampangina efa mampinono azo mihitsy aka ao mangina ny zanako ary dia mba rotsorotsy io aloha fa tena ohatra ny mandanono ane le ry zany mba tsy hereko le ry andriamanitro le tatoazy amin'ny sandriny tena ohatra izao mihitsy le nanolana io le feo koa tena izy ty eo sanatria veka hibazy na vita nanolana tamin'iny andro ariviny manao akanjo votanana mantsy izy dia kazana tsara le tatoazy ohatray fa ina ny tsiaritra ao aty amiko fa ataonao tsara banjana sa taraiky amiko sa ty vatin-jandroko ny vatin-jandrany io ka afaka atao kilalaonjoky aloha moto tsy taitra fa raha nanako porofo fa ianao tokoa le navanidosa dia tsy ho ataoko afamainy zay fa nangina le zanakao lasa aloha fa mila makainy mandrosorina eny dia mipetrapetra misaotra anaka fangatsy afa le vatindry mbola tsy eo izy fa sady mbola mianatra ny rija ny miasa ary neny saingy efa mamarapara ny fianarana moa izy zany raha izay no hoe malaza azy zany fa milamina tsara ve londry aty manahoana ny zazakely azo lazaina milamina aloha ny zazandray salama tsara io mbola hitaneny resitory io izy vetivety engezany tsy reneniny tena mafatifaty kely ake izy zany ko fa tena tsy mampiasa olana amin'nyreza ve ny fisiny aloha sa manko dia ampiasa olana aminareo ihany ane rehefa ny renany tena tia indritsy izy rineny ary mino fa tsy ampisy olana zany efa fantatsara mantsy ny tantara nampisy an'io zazy io ny ariko dia mahaiza mitondra tena tsara indrery miary ny tokantranone mety tsy laozany ady kely fa mahaiza mandehitra foany misaotra azy neny dia mba vangivangy matetika ity zanakao ity fa mangina kely rery ato an-trano etray taitra ane izy zany tena taitra tokoa lena angamba izy dia taitra azy neny tena tsy tiany mihitsy ny raha vao hoe misy lena ohatr' izao ndry eta ty amiko ake izy mba ho raisiko aloha seo kako anao tena io lesy fa tonga bebe alahy ho any amin'ny lehilahy
andrasy fa soloka aloha izy rineny alao aloha soloko dia avy eo izy omeko anao. Fa zao marina retsy za io ane tena hoe tsy aritrely za mbola andeha andojo ireo ny amin'ny jirama. Zany ve rineny dia tsy andry andriza tsony zany ianao. Zay fa vitako ny fanoloana azy tia aloha izy raha ho raisiny nely vetivety ary andray eo ary bogosany lazany zany moa hay totofako biso mihitsy zanakindry mety tsy aritra tsony aleo aloha kifa mandalo za milahady tolakandro mino fa daholo nareo amin'izay eny ary misaotra neny nandalo fa alao fa ilazako an'izay ary izy eny akiko. Fa aiza foana koa ary riza to mbola tsy tonga foana nefa efa ho alasa ady ny andro. Tia miantso tika izy ka ndraso loha tonga dia raisina. Allo chérie, miala tsiny kifa tsy tafody any amin'ny androany fa misy zavatra ataonay maika mila vitainan'io le izy dia raha pitso tsy maintsy tonga zany ve dia izay mianakarery ve zany no ato eny eky fa tsy maintsy mody raha pitso eny ary dia endry tsara lahy ok chérie, bisous tsy tonga zany iziko hoatray fa iza koa zany sokafo fa za ihany le zokony ritsy zany marina nefa ritsy tsy eo. Miary areza ra zandry salama ianao mbola tsy eo izy zany tsy ho avy eo lery tsika sindrirery zany ny atoko ary iny ty ataonao mamogamba izy ty fa nikapohany hatramy fitombenako marina efa masaka aloha ve ny sakafo ao ny anjara variny ritsy angamba nomeko anao tsy maninona tsy maninona fa atao vonona fotsiny ahoana ary nataoko fa ohatra matahotra be zany lehilahy mananendrika tsolahy ty miara-monina amiko ato ty. ohatrany tsy mahita tory zany mafana be koa ny ato trano zany ady mangetaheta ty isotro rano fa firy aloha zao ohatray mbola vao amin'ny folo aleo raha andeha hijery rano sotroina aloha sady mba maka-rivotra eo an-davarangana moa tsy maintsy mandalo ato amin'ny efitra misy miara-mianaka moa avo tonga ny an-dakoziko oay ary ny sintany zany lamba ny rakofany zany dia jereo ty vatany takokenatra kely sisa ny vatany samy restory-be avokoa izy mianaka ary maninona tokoa moa raha mba makamamy kely aminy amin'ity alina ity fa tsy tsiritra fotsiny aleo miakatra moramora eto ambony fandriana zay dia mba meo na dia biso kely mokia Andriamanitro fa ino ty ataonao melahy ery aza mitabataba moa fa inona ary ty melahy aho ianao taitra eo anio zazy io ary melahy teo amboniko teo ianao melahy aho dia mbola vitanao ihany zany ny anolana inona ary ty tena tiako ange ianao ry miary tsy aleondry zato zay rija tsy mila anao ary tsy anaiko viravirainao fa androandray androandry fa angamo efa nisy fotoana namila virako anao ka alefasiko elo ny sainao fa ny arivany zoma volana septambra taona 2024 dia efa nanolana ianao ary io zazy io ny fahatsiarovana napetraka ao tamin'izany maninona tsara
ahoana moa ny lazanao fa za zany ka didiko tsara ny feoanao ary porofo mbola tsy azonao ilany io tatoazy amin'ny sandrinao io fantatro ihany na dia nanao saritava azy ianao ary miomana fa tsy ataoko afamaina ntsony ianao amin'ity indray mitoraka ity fa tsy maintsy toriko fa mieritreritsy ny anao inonao zato izy ka ary tena vao mainka ho tanterahako ny fanondriko vita zany dia mifatinao no vatan'ny rijato no maty andra matakela ny tsy mitena mangina aloha lesy alarboa kely fa mbola amin'ny lalao kely tatasiny eny miala hoa ianao miala ianao fa tsy azonao amin'izany ntsony vehivavy any ianao ry miary tsy afaka eto ampelantanako eto tsony ianao ary aleo aloha fa torako amin'ity akanjo ity ny tanana fa ohatra mibikitina loatra mba manake mora kiry pisy kely tsisy aina latsaka eto tsy azonao amin'izany ntsony oraky le finday afozakely tato amin'ny toam-pandria aleo fa kapohako amin'ity ny lohany melao ino nyty kay maty alohako marina iny fa miarina ary arahako daka mahalelahy azy ty dia mbola miondrikondrika eo iny fanampy kay fa ino ty ataondry marary anie zany mbola tsy ampy izay raha zava-bitanao tamiko midina miala teo ambony fandriana teo amin'izay ianao raha ngaty melao aleo atosiko enjera mihitsy nyity andriamanitro lozy midona tamin'ny riran'ny fandriana marina ny lohany fakiranga ambyzany lohany izany fa ohatra misy raha be mikoriny totorana angamby izy izany andriamanitro fa inona retina ataoko sanatry nahafaty olona ve inona nataoko andraso hoe sapaina mbola mafana aloha ny vatany tsy maty ity izany ka dia inona re no ataoko iantso polisa aleo rangah miantso anindriza aloha tsy mandeha zany finday indrizy izany andraso indray hoe le polisy ny sahana ny rarana azo ana tamin'le taona lasiny angah mandeha ho atsoko izay mihitsy no mety izay kosa fa misone ka allo miary ihany tompoko izy indrindra tratrako ilay olona nanolana ary mbola saika amerina fandroandray nanohatra azy ka io mbola toran'io izy fa angianareo alefako SMS aminareo avy eo ny adresy eny ary tompoko tsy mialato ka tsy azoko mihitsy fa raha zoko zany nanolo anao dia zanany le zanakao mazava ho azy zokonao nanimba tena jolay fa fampikaroan'ny polisy ihany koa izy iny zao vao tratra tena tsy naposika ao kiko tena menatra anao tanterakaka tena menatra kia mifona ary miary fa aza mbola ilaozana tiako ianao azy ilaozana na dia hoe nananjoko maditra azy zany kia riza tsy ianao aneny nanao an'izany nitsangana fa aza mandoalika eto alohako eto mifona kia ary tsy nieritreritra nisaraka taminao zany akory tena marina faly be akia efa nanamantsy za fa isarahanao raha nahalala fa raha zoko ihany tia nahavanondoza taminao tiako eny akia fa iny zokonao iny aloha tsy hafa-maina ntsony fa tsy maintsy midoboka folo taona tranomaizina raha farankely indrindra satria betsaka loatra ny eloka vitany nga vitan'izany fa mbola miampifamosirana koa tsy maninona raha zay no hafa azy akia tsy aleo mandeha mody amin'izay tsika tsy efa vita moa zany ny fanadidina taty efa vita ka andaontsika ary andeha ody eto aty ary le zaza hoetiko dadany lahy moa zany zao giadrako fa izy naloha dadany lahy fa maditra
azo to daholo samba ny vomba tafaraka amin'ny sakafo aminay indray neny samy mahazo to daholo ary endre misaotra fa mba tsy napozy kokoa eny rezy mivady ay ve ka zokonyreja ihany la lehilahy nan'olana miary fa mino kosa aloha fa tsy ampiovaninina aminareo zany indrerininy efa ela nitsapako hoe naditra aloha bazy ary matetika ange mifandony zareo lafa tsy nampozitry fotsiny hoe tena lasa mpamakitra sy lasa mpanolona ohatr' zany tena tsy olany cuisine mihitsy ange lery mihina fa tsy hanova ny fifandraisantsika zany raha ny hoe ny amin'le zazandray aza mananareo fa vonina nyty sy taiza azy foana sahonaky miary marina mihitsy zany na dia namela takaitra ratsy teo amin'ny fiainako azy zany zavatra izany dia manaiky foana odry to mbola mirotsaka foana ho any ranomasinao anaka ka reza efa sitrana ny ianao efa sitrana ndratranao efa io rija izy le olo mendrika vonina nome fitiavana anao marina mihitsy zany dia adin'io daholo reny zavatra nitrangy reny tantara vaovao indray zao no avinareo telo mianaka re mpanjinina tsy haiko neny fa ohatrany namondray ny lasako ny zavatra nahazo ateo iny fa so ihany fa efa mizaka ny zavabitany any amponjy izy fa roviana mbo ho tapitra ty fanolalana matedi-piseho to Madagasikara ty nefa firy moa izay zazavavy no nahazo takaitra noho izany vao firy taona dia mitondra kitra tsy fidiny vao firy taona dia nisonona teny amin'ny sady ny fahadiovany mba rariny ve zany ozy nareo mila ny fitondram-panjakana mba handray andraikitra mafimafy kokoa fa mijaly ny zazavavy malagasy indrindra fa ireo zazavavy kely izany natolotry ny Malagasy FM ao anao teo takaitra tantara no soratan'ny aloka Tevison ireto avy no nanome aina ny tantara aina tantely rotsy fitiavana niaraka tamin'ny fahendrena Rahirinambinina sy Sinez nandray feo sy nandrindra ny lafin'ny teknika Fanamby nanantotosa Angolapité